enlevé, rentrer la fin de l'année où rien t'as quand même son mission là, fin de chaîne, ça crève sans cesse. Je suis très heureux de vous parler. Teto Antananarivo sy tany Moramanga nandritra ny zairay volana izay. Izay no asana taony dia ny androany fampafantarana ny vokatry ny zavatra hitany sy indrindraindrindra koa araka ny lazainy teo hoe fanomezana ihany koa torohevitra sy toromarika indrindraindrindra momba andreo fanaovana ataoko hoe zavatra mitranga eo amin'ny ray aman-dreny. Voalohany resahany teo ny fisiana fitiliana diso mipedabe ozy izy ary ny fampiasana fanafody efa io moa efa tenenin'ny autisme Madagasikara foana fampiasana fanafody be loatra indraindray tsy amin'ny antony de tsiny zany fa lay fanafody atao hoe depakinina hitany tao anatin'ireo fitiliana nataon'ireo koa fa misy dokotera professeur malaza eto amintsika mampanao anty EEG lay fitiliana ny any anatido tsy amin'ny antony amina zaza tsy epileptika akoriny a dia saina manao an'io foana ny ray aman-dreny ary fahatelo ny lazany teo a resakitsika foana koa ilay fandidiana tsy amin'ny antony a ny zazakely izy moa amin'ireo ka fito ampy dimampolo hitandreo a dia misy antota taratasy aty amin'ny autisme Madagasikara zany ary Pierre Sans dia niona tamin'ny ministre ny fahasalamana ary nilaza fa ilaina ny fanaovana fanadiadiana ara-panjakana an'io zavatra io satria betsaka ny ray aman-dreny very fanambola velona betsaka ny ray aman-dreny varim-panana ary betsaka ny zaza nahita faisana ary mbola mahita faisana amin'ireo ataontsika hoe tsy fahaizana na ataontsika hoe tsy fahaizana e fa raha mafimafy kokoa dia hoe amin'ireo fomba fanao mamoetra ataona dokotera eto Madagasikara afaka mitenitsika hoe firy nisan'ny autiste satria teo amin'ny dimampolo teo zany ny zaza natao fitiliana teto ho avoakanay moa nytaremarika eo hoe ohatra ninona ny vokatra izay fitiliana izay fa ny afaka tenenina foana ary ny tenen'ny dokotera Pierre Sans teo hoe tsy ampy mbola tsy ampy nisan'ny olona ny tiliana afahatsika mamoaka taremarika marina fantatra aloha dia misy ary misy ka mavesatra mavesatra dia niompana tamin'inona ilay fitiliana satria rehefa diagnostika ankizy ohatra hoe autiste zao dia mila orthophoniste sa izy sady orthophoniste ny fitiliana nataontsika raha anatidadidinareo dia efa misy inoma zany étape anakiroa voalohany tamin'ny janvier tany tsika nanao fitiliana karazany efatra misy orthophonie dia misy psycho dia misy neuro dia misy zay anakitelo zay dia étape faharoa amin'ireny diagnostika ireny zany nahatongavan'ny Pierre Sans teto ilay volet psychologique sy psychiatrique satria izy dokotera psychiatre à la base fefa nahita ihany koa kabedabe momba ny resaka maladie mentale sy trouble comportemental zany dia araka ny lazainy teo any anay zany fitiliana manaraka ny fitiliana apetraky ny OMS dia misy fanovana rany fa izy moa araka ny efa olona olonlehibe sy nahita zavatra be dabe dia efa mahalala zavatra mihoatran'izay akoatra ny tilianany autisme zany dia mitily zavatra hafa ihany koa izy tamin'ny olona nyeritreritra hoe autiste la zaza kanefa ny tsy autiste la zaza fa le ka be dabe ny teneniko anareo teo navinam-pandaharantsika aloha zany voalohany dia ny anaitra ny fanjakana amin'ireo zavatra hita sy tokony anaovan'ny fanjakana fanadiadiana zay zany tena asa raisinay satria manjary matimomoka la asa nataon'ny docteur Sans moa lasa mety misy zaza hafa tsy tokony andalo isedra andreny zavatra ireny lasa misedra akoatran'izay dia anao hoe ny fiaramiasa amin'ny ministeran'ny fampianarana
Zay mariako moa izany fa ilay fitiliana natao tany Moramanga dia fitiliana amin'ny akabeazany angozasa tao amin'ny EPP Moramanga ambony. Ao amin'ny EPP Moramanga ambony misy école intégrée, izany hoe manaiky zareo nandray angozasa. Manana olana izay tsy fantatra autiste anatsy dia anampy be da be amin'izay fampitoboana ny fianarana mandray ny zaza autiste. Ankoatran'izay manana ny asa manakaka araka lazaiko teo dia ny anasa ny fikambanana hoe orthophoniste du monde. Anisany hita mantsy tao anatin'ilay fitiliana fa be da be ny zaza manana olana eo. Nefa ny tena vitsy ny olona mahay an'io asa io, ilay mampianatra amin'ny teny izany ilay ortofonista dia aminaviana izay ary miasa mba hahafahan'ireo olo tonga eto Madagasikara hampanao formation ny ray aman-dreny sy ny sekoly. Ankoatran'izay mitohy foana ihany fampahafantarana ny autisme eto Madagasikara. Manararoatra kely moa izany hoe raha misy malalatana na partenaire te hanampy anay dia izay vonona foana ampy fa amin'izay fanampiana izay ny autisme Madagasikara mitondra ny tetikasa fa tsisy tetikasa imposible.